Amin-kafanina hatrany indray, tompokolahy sy tompokovavy no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao alahady alina izao amin'ny alalan'ny fandaharana mahery hatolotra antsika ny arahaba ary asaina ampanazana antsika hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Tontolon'ny baolina kitra ary no entintsika manomboka ny fotoana amin'ity hariva ity dia ny lalao ara-pirahalahiana izay nikatrohan'ny ekipan'ny UE Ramasa avy any Espaina sy ny Cnaps Sport teny amin'ny kianjan'ny Vontovorona. Nivoaka nandresy ny ekipa malagasy tamin'ity fihaonana ity tamin'ny isa 9-1. Nomotsanin'ny ekipan'ny Cnaps Sport Itasy tamin'ny isa 9-1 ny ekipan'ny AE Ramasa avy any Barcelone Espaina io tolakandro io tany amin'ny Complexe Culturel et Loisirs Vontovorona nandritra ny lalao ara-pirahalahiana nifanaovan'ny roa tonta. Teo am-pialana sasatra dia efa nitarika tamin'ny isa 4-1 ny Cnaps Sport. Vao nanomboka 10 minitra ny lalao dia efa nanokatra ny isa i Armando. Nanampy ny isa ho efatra kosa i Bora sy Ronald teo amin'ny minitra faha-16 sy faha-32. Teo amin'ny minitra faha-30 kosa no nampiditra ny baolina tokana ho azy ireo ny vahiny. Nandritra ny fizaram-potoana faharoa dia baolina dimy be izao no tafiditry ny tompondaka nasionaly 2017. Nisesy nampiditra baolina ho an'ny Cnaps Sport tokoa mantsy i Eric teo amin'ny minitra faha-51 sy 57, i Armando teo amin'ny minitra faha-62, Bernardin teo amin'ny minitra faha-72 ary i Tendry teo amin'ny minitra faha-86. Tamin'ny ankapobeny dia nanjakan'ny Cnaps Sport ity fihaonana ity. Tsy nahavita namaly ny fanafihana sesilany nataon'ny Cnaps Sport mihitsy mantsy ity ekipa diviziona fahaefatra avy any Espaina ity. Marihana fa niara-niasa akaiky tamin'ny Cnaps Sport sy ny Federasiona malagasin'ny baolina kitra tamin'ity fanatanterahana lalao ity ny fikambanana UAMUNA sy ny solontena maritry ny Espaina eto amintsika, ny PNUD ary ny Minisiteran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena. Ity fikambanana ity izay miahy ireo ankizy vehivavy sahirana. Fantatra ary fa hoentina manampy ireo ankizy vehivavy sahirana ny vola azo tamin'ity lalao ara-pirahalahiana ity. Tetsy ankilan'izay dia tafiditra amin'ny fanomanan'ny Cnaps Sport ny fifaninanana rezionaly sy nasionaly atrehany iny fihaonana iny.